Izaho Ranjakavola, mpanompon'i Jesoa Kristy, irahiny hitondra ny hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady fahatelo amin'ny volana novambra. Iarahantsika mianatra ny lohahevitra lehibe hoe Mifaly amin'ny famonjena ny Aminareo ry havana ny fahasoavany sy ny fiadanany. Mazoana mandray izao hafatra izao ho fiainantsika izany mifaly amin'ny famonjen'Andriamanitra antsika izany. Ary tantara fanoharana ny marina ato amin'ity Lioka toko faha-15. Ho an'ny olona zatra ny Lioka dia tonga dia tafaverina ao an-tsaina manomboka amin'ny andininy faha-11, tantaran'ilay zanaka adala. Fa ny perikopa andraisintsika eto Jekema dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-10, fanoharana nataon'i Jesoa momba an'ilay nanana ondry 100. Ondry moa no firy tamin'ny zanak'Israely, dia ondry no nataon'ny Tompo ho ohatra, ondry 100. Fa raha aty amintsika izany izao io an, an? Aiza koa dia firy izao ombin'ny, firy ny ombin-dramose izao? Tsisy omby izany ao, any atsimo ny omby, any amin'ireny ilay dahalo mibebaka ireny. Tsisy nitory filazantsara taminy akory dia nibebaka ho azy tao izy. Fa ny raha eto afovoan-tany, inona no ohatra azo atao amin'izany? Inona? Akoho! Ah, mety misy manana akoho, manana ganagana, manana sarin-dokotra. Mety misy izany eto afovoan-tany an-tanàna ety. Mety misy bitro. Dia azo oharina amin'ireny izany ilay nopiny tao fa tsy vitsy a! Firy? 100 be izao. Raha omby be dia be izany. Raha bitro be dia be izany. Raha akoho aiza? Efa mihena ny vidiny raha vao mihena ilay karazam-biby. Fa biby fiompy no tena sarobidy aminy ary fototry ny fananany. Izay fototry ny fanananao. Raha tomobile izany no fototry ny fananao dia tomobile 10 izany no azo atao ohatra eo. Dia very ny iray. Hoy ny fanoharana nataon'i Jesoa. Dia inona no nataon'ilay tompon'ilay fananana? Navelany teo ilay 99 efa hita. Fa ny anankiray no hihazakazahany eran'izao tany voaza-mototra rehetra izao haninona? Hitadiavany azy. Io ilay toritenintsika tary amin'ny fandraisana teo hoe mitady anao ny Tompo dia hahita anareo indray aho, hoy ny Tompo. Rehefa hitany iny fananany iny dia anankiray e! Efa hitany ny anankiray very iny dia manina izy? Marina ve izany? 99 nge efa eo e! Inona, inona no fa, inona no ze toeran'ny anankiray amin'izany 99 raha atao izany izao ny kajikajiny? Amin'ny varotra, commerce. Hein? Dia ampahafirin'izay 99 ny anankiray? Tiana ny milafika ao amin'izany hoe ny iray very dia lasa notadiavina. Sarobidy aminy iny anankiray iny, hoy ny valin-tenin'ny namantsika. Tsy resaka sanda hoe 100 ma 99 lafo be fa ilay anankiray tsy lafo mihoatra an'izany akory fa ilay tsy fahafoizany an'io anankiray io. Fa nahoana izy io no very? Izany no azo eritreretina amin'io, matoa io raha nisy toerana nisy lanjany tao am-pon'ilay tompony, very, dia satria nisy zavatra nitranga tao. Mety nanino izy io very? Lasan'ny dahalo. Nisy nangalatra. Na naratra tany am-pandehanany tany io ary dia ny namany lasa tao dia izy irery no tavela teo dia tsy hita eo. Na nitraon'ny bibidia tany ary tsy hita eo. Iza ny tsaroanareo fa nisy nanana nanana ondry a Ramatandriona Davida. Tsaroanareo Davida? Nahazo taolana masoara zay izy, hitany teny an-tsaha teny, iny ny adiany tamin'ny liona, dia azony teny am-bavan'ny liona teny ny zanak'ondriny nampiandrasin'ny dadany azy tany an-tsaha. Alaivo an-tsaina anie izany fihetsika nataon'i Davida izany raha liona niadiana, zanak'ondry kely iny eny am-bavan'ny liona, ny ainao manontolo mihitsy izany no ho faty eo ianao raha asian'io liona io, fa tsy nieritreritra izay ho faty izany na hoe nanahy izay ho faty izany izy fa lasa izy niady tamin'ny liona. Mety misy zavatra mihatra aminao any. Dia iny no lasa nampitsoaka anao tao amin'ny fanompoanao an'Andriamanitra tao. Very ianao. Tamin'ny nilazan'ny anankiray izay hoe. Samy mpiara-mivavaka tato nareo nareo e! Zanaka ato an-trano izany resaka izany e! Ny fahaporetan'ny anankiray dia nanatona ny anankiray taminareo ity zanak'Andriamanitra anankiray dia nisambotra taminao izy. Sambo-bola taminao izy. Dia ny fanao aty amin'izao tontolo izao moa rehefa misambo-bola, misy inona? Efa norarako mafy ianareo tamin'izany, ary tsy kely ny zana-bola. Onerana deux fois ny nalaina. Raha mikajikajy izany an! Firy isan-jato izany? 100% izany. 200 ny samborina, ohatrinona no averina? 400 no tsy maintsy averina. Natao ny taratasy satria izany mihitsy ilay fanao, dia misy sonia ao, dia any amin'ilay mpisambotra misy an'ilay taratasy, any amin'ilay mpampisambotra misy an'ilay taratasy, ary any amin'ny fokontany misy an'ilay taratasy. Satria tsy mbola dia kely loatra akory io nosamborina io. Raha kely io tsy nisambotra an'io izy. Tonga ny fe-potoana voasoratra tao amin'ilay taratasy, Mbola tsy voaverina ny volanao. Mafy nanaovanao an'ilay Zanak'Andriamanitra, satria tsy nampatsiahy azy koa ianao hoe, Fa ahoana ry se dia mifamitaka ka dia ity le taratasy dia tsy tonga akory ianao na dia nilaza fotsiny aza hoe tsy vita le izy ramose fa tonga dia tany amin'ny fokontany an, ary fokontany rehefa mandray ohatr'izany an, amin'ny ankapobeny an, akaro rangahy ty e. Dia noho ny tsy fandeferanao tamin'io Zanak'Andriamanitra io. Tsisy zavatra azo nolazaina fa tsy hoe tsy nanana izay namerenako aloha aho fa tsisy indra vola, tsisy fandeferana. Mbola any am-ponja io Zanak'Andriamanitra io. Mananatra anareo aho. Mamerina indray aho. Ny amin'i Jesoa Kristy Tompontsika. Aza ianao izany mampanjana-bola izany. Afaka mamonjy ny namanao ianao. Vonjeo izy. Dia aza asiana zana-bola raha tsy maintsy hamerina izy. Ianao izany izao mikalavina afaka mivavaka tsara. Dia afaka miaraka amin'ny vady aman-janakao. Haleloia dia haleloia koa ianao. Fa ilay anankiray any am-ponja very. Isan-kerinandro, isan-kerinandro mandefa sms ao an-trano. Mandoa vola amin'ireo mpiambina azy ireo io zanako io an, mila téléphone dia mandefa sms. Mifona amin'Andriamanitra ny dada. Raha mba azoko atao ny mahita an'iny zokiko nisamborako iny. Mifona aminy aho fa tsy fanahiniako ny tsy nahaverenako ny volany. Zao taona iny ry dada, tara, ohatran'ireny taratasy be dia be ireny an, sms lava be. Isan-kerinandro. Vaky fifonana any am-ponja any ny zanak'Andriamanitra. Very. Ianao tsisy hibebahanao amin'izany fa marina satria ianao tompon'ilay vola, ianao tompom-pahefana amin'izay itiavanao azy an, ianao izany isan'ilay 99 tsy misy tokony hibebahanao, avelako eo ianao fa izy no tadiavina izay atao izay amoahana azy tany. Izany ny toerana io. Sao dia mieritreritra ondry tsy miraharaha izay ondry hafa. Izaho anie tsy manana ondry e. Inona no problemako amin'izany Pasitera? Sao dia mieritreritra omby, za tsy mpiompy omby, tsy mpiompy omby izany, za tsy dahalo Pasitera ka manana omby be dia be 100 izany. Fa zavatra tahaka izany io mitranga io. Dia very ilay zanak'Andriamanitra. Raha mba hisy fotoana ahafahana mamerina ny Zanak'Andriamanitra io amin'ny fibebahany tamin'Andriamanitra tamin'izany nataony izany hoe diso izy e, voasoratra ny taratasy, tena tsy vitany ilay voasoratra, diso izy, niaiky an'izany izy, ka raha mba hiverina amin'Andriamanitra io Zanak'Andriamanitra io, hiverina mankao aminao izy anaka. Hifona aminao. Raha raisinao izao teniko izao, tenin'i Jesoa Kristy aminao izao, faly ilay zana-bola, dia avelao hiezaka hamerina ilay tena renivola nosamboriny taminao. Raha izany no tsy maintsy atao. Fa moa mahavidy ny fanahinao akory va izany izany vola izany? Raha mba ho mety ianao, satria matoa ianao afaka mampisambotra vola be ohatr'izany any, manana be dia be ianao anaka. Afoizo ho azy any izany trosa izany. Ianao mamaly amiko hoe tsy anao manko ilay vola pasitera dia izany lazainao. Fa ny ahy tsy vola ny ao an-tsaiko sy ao am-poko fa ny fanahinao. Tiako mba ho tafaverina miaraka amin'ilay latabatra amin'ny Tompo nareo mirahalahy. Raha hisy azonao atao, satria azo atao araka ny lalàna izany, mankany amin'ny mpanao lalàna ianao, dia ianao no mamotsitra azy any am-ponja any. Hovotsorako tompoko ilay trosako amin'io olona io, avohay tao am-ponja izy. Dia efa mihaona nareo mirahalahy dia ianao miteny aminy hoe, hatramin'ilay trosa rahalahy, hovotsorako noho ny amin'i Jesoa Kristy. Inona ny fiteny amin'izany? Mahakamo ahy mihitsy nareo. Ho tanteraka anie izany. Amena! Raha mba ho tonga izany andro izany. Hita ilay Zanak'Andriamanitra, tafaverina ny Zanak'Andriamanitra. Raha misy anankiray tafaverina tahaka izany, hoy ny andininy farany, misy fifaliana lehibe toy izany aiza? Andriamanitra mihitsy no faly amin'iny anankiray miverina iny. Resaka trosa zany, mafy be zany an! Oh! Nazonao iny vola iny, ohatry ny inona ny hatsembohanao vao nahazo an'iny e? Dia votsorana fotsiny. Mafy be zany an! Fa izao, noho ny fitiavan'i Jesoa Kristy anao, dia mbola omeny mihoatra an'iny ianao raha mety ianao. Zay vao manao amen ny rehetra. Raha mamotsitra an'iny trosa iny ianao dia mahazo mihoatra an'iny ianao fa Jesoa Kristy Tompon'ny zavatra rehetra. An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra ao aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Votsorany honerany mihoatra lavitra noho izay nomenao an'iny rahalahinao iny. Nilamina taminy, araka ny fiteny izay hoe, Na ohatr'inona na ohatr'inona ny laninareo, dia honerako ho avo efatra heny izany raha hiverina aho. Mitovy izany aza quatre fois fotsiny efa ngeza be. Raha 100 millions ny vola laninao tamin'ny nandonaminao azy, honeran'ny Tompo 400 millions. Raha 4 milliards ny vola nampisamborinao azy, honeran'ny Tompo fois quatre. Mitovitovy ny vola fananana fananan'ingahy Eduardo Santos, 15 milliards d'euros ny fananan'izany filoham-pirenena izany, Eduardo Santos. Taiza koa nalalan'ny pasitera an'izany? Manaraka vaovao. Dia oneran'ny Tompo ny volanao anaka. Quatre fois quatre, 16 milliards raha 4 milliards ny nafoinao tamin'ilay namana. Teboka telo, fa ny Andriamanitsika tsy mba mandainga amin'izany. Ilay fifaliana any an-danitra iny, tsy fifaliana miteny hoe mitotorebika fotsiny any an-danitra, fa atobak'Andriamanitra aminao eto amin'izao tany onenanao izao ny akon'izany fifaliana izany. Dia hevero ny fifalianao raha 4 milliards tonga 16 milliards. Manao na fifalianao? Hein? Tahaky ny inona? Angabaiko ity fa sao dia tsy hanao an'izany ianao rehefa avy eo an! Nataon'ilay namany ity manko izany an, raha hitany ilay anankiray very, tonga tao an-tanàna izy, inona nataony? Natsilo daholo ny namany sy ny sakaizany rehetra dia inona nanenjika? Nifaly! Tsy miborainga an! Fa niara-nihinan-kanina tsy misy aok'izany. Inona no tsy natao hanehoana ilay fifaliana fa hitan'ilay ondry very. Ary jereo tsara ny fihetsik'ilay nanana ondry anankiray hitany. Nataony taiza ilay izy? Nataony teny an-tsiraka. Omby a! Fa omby aloha tsy zaka loatra zany a! Fa omby a! Fa inona ny hevitr'izany hoe ataon'ny tsoko ilay izy? Inona ny hevitr'izany hoe ataon'ny tsoko ilay izy? Ny voalohany aloha, mba ho hitan'ny olona rehetra, tsy afinafenina. Ny fiverenana iny an, iny ilay fodiana iny an, ilay fifalianao nahita ilay anankiray very iny an, tena asehonao ny olona mihitsy hoe ity zanako ity efa fa hita indray, ity zanako ity efa fa velona indray. Dia asehonao ny olona, antsoinao daholo ny namanao sy ny sakaizanao rehetra, asehonao azy fa faly ianao. Fa ataony eny an-tsoroko koa iny. Misy zanako zay mandalo isa-maraina an-tokotany eo. Za zany an, le mba manao le mouvement zany io ataoko isa-maraina io e. Isa-maraina isa-maraina. Hoy izy ramatoa hoe midira amizay. Fa isa-maraina isa-maraina. Mamboatra an'le lamosiko aho io. Ary zao an, efa tsara mihitsy izy. Iny le zanako an, mandalo isa-maraina izy mianaka. Telo mianaka izy eo an, ramatoa manaraka amin'iny an, ramose an, manao eny an ny zanany. Fa maninona kay ny ataony iny an? Fa maninona izany iny ataony iny? Tsy iny e izany. koa dia mampiasa, mahasosotra mihitsy ve? Zanakao tianao no anaovanao an'izany fa zanaka tsy tianao ve no ataonao an'izany? Tianao ilay zanakao dia izay mahafalifaly azy an! Averiko eto indray ny zanakao, ny zanakao. Inona avy ny fiantsoan'ny Ntaolo malagasy an'izany hoe zanaka? Sombin'ny aina, menaky ny aina, farasy dimby. Silaky ny aiko. Silaky ny aiko. Inona dikan'izany? Ianao mihitsy io zaza io. Ka inona no rariny sy hitsiny amin'izany? Tiavina io. Raha misy hafoy io zanany izany an, tena samy milaza aminao aho, tsisy fanan'Andriamanitra ao aminao. Tahaka ny tsy fahafoizan'Andriamanitra anao, tadiavany anao ny tany amin'izay nalehanao rehetra tany, nataontaony ny fomba rehetra ahitana anao, dia hita hahita anao indray aho hoy ny Tompo. Ka ho faly ny fonareo, ary tsy misy hanaisotra izany fifaliana izany ao am-ponareo. Tahaka izany mba hitiavo ny zanakao. Silaky ny ainao io, menaky ny ainao io. Io no handimby anao rahatrizay. Io no mitondra ny anaranao amin'izay alehanao rehetra any. Aoka tsy hisy na iray aza sanatria hanao tsinontsinona ny zanany. Imatimatesanao izay fanohizany sy mba mivelatra amin'ny fiainana. Ataonao izay tratry ny ainao rehetra ahafahan'io zanakao io mba hanana izay maha izy azy. Zanako tiako, zanako tsy foiko, hoy ny Tompo. Tahaka izany ianao. Tsy foinao io zanakao io. Sa misy mafoy anjarany? Dia misy mahavita ve hoe ny zanakao ao miferotra tsisy ho hanina, tsisy ho tafiana, ianao any an migalabona, manao izay sitraponao amin'izay alehanao rehetra any. Misy sahy manao izany ve? Tsisy sahy manao izany. Tsisy afaka manao izany. Tsisy tia manao an'izany. Fa matoa manao an'izany an, babon'ny devoly izany. Ampiasain'ny devoly izany. Ny anaran'i Jeso Kristy no anapatapahana ny zioga rehetra, mamatopatotra ray aman-dreny, sanatria mahafoy zanaka tahaka izany. Izy Tompo mifaly any an-danitra, mahatanteraka ny fifalianao koa ety an-tany, fa very ianao fa hita indray. Maty ianao fa velona indray. Ary dia nifaly izy. Andininy faha-24, Lioka toko faha-15, Dia nifaly izy. Izany ange mahatonga antsika mifaly io e. Izany mahatonga faly rehefa mahita anareo ato an-tranon'Andriamanitra. Ry ny zanako, ry fa tonga, ry i anona, tonga i anona. Dia faly aho. Fa ianao? Jereo ny pasiteranareo. Falifaly. Dia izao ny zanako avy any Ambatondrazaka any tonga aty Antananarivo aty mamonjy ny ankohonany satria izay no asa. Dia mihazakazaka week-end avy any Ambatondrazaka à 300 kilomètres io lalana efa latsahan'ny orana io mbola tonga. Arahaba anaka. Mahereza. Tahin'ny Tompo ianao. Mahereza indrindra. Faly be mahita azy. Faly aho mahita anareo tahaka izao an, tonga aty an-tranon'Andriamanitra. Matoa tonga aty dia resy lahatra ianao fa iza io Andriamanitra io? Iza aminao io ilay Andriamanitra? Ray, Dada, Ray niteraka anao io Andriamanitsika io. Dia tonga ato an-tranon'ny Raintsika isika. Dia faly, atao hoe moa izany hoe faly hitako izany? Atao hoe hitako. Amen! Amen! Izany fihaonan'ny zanak'Andriamanitra aty an-tranon'Andriamanitra izany an. Io ilay lazain'i Lioka dokotera io hoe tsy misy fifaliana tahaka izany any an-danitra rehefa tafaverina aminy ianao. Miaraka mifaly aminao koa ary iny andininy faha fo hoe miara-mifaly aminao koa ny anjelin'Andriamanitra any an-danitra. Azonao an-tsaina ve izany? Anjely, les anges, les archanges, les chérubins, ireny rehetra rehetra ireny maninona? Mivaly! Tsy haiko intsony ny hanehoana an'izany hoe ny anjely mandihy eo anatrehan'ny Tompo faly satria misy anankiray tafaverina soamantsara amin'Andriamanitra. Izany ange io andehanantsika aty an-tranon'Andriamanitra io e! Dia haneho amin'ny namana hoe, Ho aiza aho? Ho ao amin'ny Raiko aho! Salamo faha 121. Faly aho fa raha hoy ireo izay tamiko ndeha isika ho any an-tranon'i Jehovah Raintsika. Fa. Humm mifampitantara zahay tsy eo le izy mirahalahy fa angamba am deuxième kit satria misy ankizy vao sabati hanao fanekena havan-dry zareo dia any am deuxième kit izy vao hivavaka eo. Mifampitantara zahay. Izy zany an tany lavitra tany an niara-nivavaka tamina fiangonana anankiray an dia manao fanateram-bokatra. Dia rehefa manao fanateram-bokatra any amin-dry zareo dia manketo amin'ny alitara. Samy mitondra izay zakany. Afaka mijery ianao, miditra internet kely ianao dia hoe culte dominical israelite. Dia mahita an'izany koa ianao. Culte dominical israelite. Dia hahita an'i Israely, zanak'i Israely aho, miakatra mankao amin'ny tempolin'Andriamanitra ianao. Mitsinjaka any izany, samy mitondra izay zakany ho fisaorana an'Andriamanitra. Atao ahoana moa ny hampakatra an'izao rehetra rehetra izao aty? Tsy ho adin'ny telo eto isika? Mety misy mody an-dalana ny sasany, Antso, tsy vitany ianareo pasitera fa veloma nareo dia lasa izy mody. Dia izany no antony io ampanaoviko anao io aho mampalaina anao io. Tsy afaka hitsangana eo aty ianao fa eo an-toerana monja no asaiko mitsangana ianao aho mariky le hoe makeny amin'ny alitara aho zao manolotra ho an'ny Tompo ho fiderako an'Andriamanitra. Raha azonao atao raha sady mitsangana ianao mandihy manolotra ny rakitra midera ny Tompo. Fa ny olona mitsinjaka manao fanatitra ho an'i Jehovah. Ho an'izay niaraka tamiko tany Ambodielahy, mahatsiarotsiaro tsara an'izany hoe eny amin'ny alitara ny Zanak'Andriamanitra. Ouh! Adia izany a! Tahaky ny inona nanaovan'ny Kristiana izany hoe eny amin'ny alitara? Mandihy. Tsy sekta akory izany. Sao misy marary fo eo indray. Ianao efa tamana any amin'izay sekta anao any. Taiza an'izay sektako teo? Mandinika, mifaly, satria tonga ato an-tranon-dRaiko aho. Sarobidy izany. Fa ho mafy ary tsarotsaroana aho sanatria tsy manorozona. Ry firenao, ambony fandriana tsy afaka mihetsika izay, narary ve sa naratra sa naninona? Ny olona lasa mankany am-piangonana, ianao tavela eo, aiaiaiai, vavao anay ry tsy hoy ianao, dia sokafana ny internet ahafahanao mba mahita. Mivavaka miaraka amin'ny rehetra ianao an! Efa hisokatra, efa mikarakara mafy ao ny teknisiana ny web radio sady mandre mahita ianao izay atao rehetra aty am-piangonana aty an! Sitrany mba tsy dia tena marary be loatra na dia tsy tonga taty aza ny fonao, afaka midera an'Andriamanitra ihany any amin'izay toerana misy anao any an! Fa mifaly ny anjely. Raha misy tafaverina amin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra dia mba asehoy rehefa mba manao rakitra ianao rehefa avy eo dia hoe za koa toy ny hoe tonga any amin'ny alitara ity za mitsangana eto ity. Tsotra kely, tsangana fotsiny fa tsy aiza mavesatra be ohatran'io. Aiza ny hiakaranao any an-danitra raha ianao miseho mavesatra be io. Humm. Hitsena ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra eny isika. Ka raha ianao malaina hitsangana be io, sao dia tsy ho tafatsangana eny ianao rehefa ho avy any amin'ny ranolanitra iny ny Tompo. Io ranona lasa ny olona, ianao tavela eo. Mba kingakinga. Fa io poids-nao io matoa no natao Tompo amin'io poids-nao dia io zakanao io. Ny ahy zany zao an, ny zakako zany zao 77 kilos dia 77 kilos no omeny ahy. Dia ianao zany an 92 kilos dia 92 kilos zany no omeny Tompo anao, zakanao io. Dia 92 nefa afaka tena hideranao ny Tompo mihitsy. Fa tsy hoe ka za mpahay 92 kilos miboretaka eo ianao. Enga ho eny Tompo a, ampianaro anao izany mifaly amin'ny famonjena izany a, fa zanaka tiany loatra ianao, tsy tiany ho tsindrian'ny alahelo sy ny fahoriana, araka izay ilazan'ny Soratra Masina azy hoe, Aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, matokia fa Izaho efa nandresy izao tontolo izao. Iny fifaliana asehonao iny no hanamarinanao sy anaovanao signature miaraka amin'ny Tompo fa resinao ny fahoriana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Enga ny faran'ny Tompo hametraka ao am-ponao ao izany fifaliana izany. Na hisy hanenjika, Asan'ny Apostoly toko fahavalo, tahaka ny nataon'i Paoly. Na hisy hanohitra, hitsangako ho fahavalo, araka ilazan'ny Mika toko fahafito azy. Ianao, maninona ianao amin'ny famonjen'Andriamanitra anao? Mifaly ianao satria vonjen'Andriamanitra ianao. Soratan'ny fanan'Andriamanitra ao am-ponao anie izany fifaliana izany. Tsisy hanaisotra izany fifaliana izany ao am-ponao ao. Amen, zany nandrasako taminareo teo.